Manalavitra antsika hatrany dia Simone, izany hoe fa andalam-pahafatesana. Ary ity ihany koa ny filazana farany mahakasika azy io. Raha mahakasika ilay tangoron-drahona izay tafavoaka ato a Mozambika ato indray kosa, dia tombanana eo amin'ny 250 kilometatra andrefana somary atsimo andrefan'ny Morondava no misy ny foibeany. Vinavinaina hitombo hery izy ary mety ho lasa rivodoza ato anatin'ny 2 andro avy. Amin'ny ankapobeany dia tombanana mikisaka mianatsimo izy, ary manoloana ny vinavina dia ambara sahady fa mahazo ny filazana miloko maitso ho an'ny rivodoza na filazana fanairana ny faritra atsimo. Miandrandra rotsakorana betsaka araka izany any amin'iny faritra atsimo Madagasikara iny manoloana ny fivoaran'ity tangoron-drahona ity. Noho izany dia voatazona ny filazana miloko mena amin'ny fahabetsahan'ny rotsakorana ho an'ny Boeny, Melaky, Menabe. Toy izany ihany koa ny any atsimo atsinanana izay faritana ho faritra mena amin'ny fahabetsahan'ny rotsakorana ho an'ny androany. Foana kosa ny filazana loza amin'ny fahabetsahan'ny rotsakorana ho an'ny Diana sy Sofia. Ankoatran'izay ihany koa dia mbola mitoetra hatrany izany ny fikorontanan'ny toetry ny andro. Araka izany dia ho mafy ny fitsiokan'ny rivotra ary hahery ny ranomasina. Tsy azo atao intsony izany ny miandrika amin'ny morontsiraky Madagasikara iray manontolo iny ato anatin'ny 2 andro avy izay no era. Ary fahatolotra anao izao kosa ny mety ho toetry ny andro novinavinaina ho an'ny rahampitso. Raha ny maraina dia ho avy ny orana eny aty amin'ny morontsiraky Sava, fa ho arahin-kotroka izany ny any amin'iny morontsiraka andrefan'i Madagasikara iray manontolo iny. Mpandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny ny atitan'ny Diana, ny atorazany koa ny aty Analanjirofo sy ny any Toamasina any, ny ilany atsinanan'i Sofia. Sisan'izay moa dia anjombona ny andro ary mety ho arahina orana izany indraindray. Raha ho an'ny hariva kosa indray ary dia azo oram-baratra manerana nosy, fa ho betsaka kosa izany ny any atsimo andrefana sy Androy. Ny maripana tombatombanana ho an'ny rahampitso kosa, ny ambany indrindra dia 16 ka hatramin'ny 19 degré Celsius eto amin'ny faritry ny afovoantany. Ny maripana ambony indrindra kosa indray ary dia hitantsika any amin'ny manodidina ny Morondava iny, 34 degré Celsius. Eo amin'ny 23 ka hatramin'ny 27 degré Celsius kosa ho an'ny faritry ny afovoantany. Hamaranantsika anazy kosa ary dia toy izao ny mety ho toetry ny andro novinavinaina ho an'ireo tanan-dehibe sy nosy manodidina antsika. Hisy ranomandry any Paris, fa andrahona ny androny any Milan. Hifandimbidimby eo kosa ny rahona sy ny masoandro ny any Johannesburg, Nairobi sy Bangkok. Dia hibalika be kosa ingabe masoandro ny any La Réunion. Hanao orana tandrifin-drahona ny any Maurice, fa ho arahin-kotroka izany ny any Comores sy Seychelles. Dia izay indray ary ny masaka azo narosanao tamin'ity alina ity. Ankasitrahanay feno anao tsy nisaraka taminay hatramin'ny farany fandaharana. Veloma tompoko.